vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ni portrait, miaraka amin'ny cahier premier. Tonga sondray Sonia? Ie, miraba Francis. Miraba ny Sonia. Ary zao vao hitako ty pataloha ty fa teo mbola tsy hitako izy ty. Ie, satria mbola mipetraka izy tamin'io fotoana io. Sonia, sabotsy androany fankalazana hoe mariage amin'ny ankapobeny rehefa hoe sabotsy zay manao. Dia mahakasika izy indrindra ny portrait hoentina amintsika amin'ity takariva ity tantarana mpivady izay azo lazaina fa dia naharitra tokoa tao anatiny izay fiaina tokantrano izay satria dia androany izy roa kely ireto no mankalaza ny fa 80 taona ny vadian'izy ireo izany hoe mariage dia mondramondo filazantsika azy amin'ny teny gasy nanahoana ny mety fiainam-piainan'izy ireo izay hoe fiainana tao anatiny izay taona maro zay inona ny tena nampatezany fiarahan'izy roa dao raha tsika tao anatin'ity fanadidiny ity ary ny andindiny mahakasika izay. Finaritra. Hetsika iray ampahatsorana izay no nanambatra azy mivady ireto dia tsy izy izany fa Inga Irason René sy Raely Ranay Arbenja vadiny. Raha iverenana kely ny lasan'izy ireo dia tahaka izao. Sendra nanao fitsangatsanganana teny Mantasoteny ny sekoly misionera izay isan'ny taizan-dramatoa vadiny ary tamin'izay no niaonan'izy ireo. Raha ny marimarina kokoa dia ny mozika no tena nampiray ndrotota. Ireo mantsy tia mitendry ary Raely vadiny kosa mankafy mihira. Nanetrika be ny andro tamin'ny fotoana io ka nanala palitao Inga René tamin'izay ary nomeny ny Raely. Taorin'izay nefa dia tsy niona intsony izy ireo ary efa teo ampangatahana tovavy iray kosa ireo taty aoriana no niemotra tampoka. Dia niseho tany le zokony zazavavy fikasangataha koa mpiara-mianatra taminay tany Vatomanga koa dia teny nampatsiaro azy izy hoe tadidiny moa Rota sy Raely izay izy miravavy manko niaraka tamin'izay dia eno izy aizy izy zao any Marvoa izy ao misionera mitaizaky lasonandry dia iny mitapahako zany le taty mitady azy tany aho. Roa volana taorin'izay ihany tsy niandry elintsony lehilahy fa avy dia niroso tamin'ny fampakarambady. 20 Aogositra 1770 no nanamasinana ny fanambadian'izy roa kely. Ny nahagaga nefa dia niona tamin'ilay tovavy saika andeha fimandry ny ireo mivady. Inona ary no zavanitranga. Dia fakahita tany iny fakahita tany Marvoy izy zany nahazo vady mpivaro mandeha zay mivady kisa namango fianakaviana tany dia teo dia samy tsy nisy anany fa dia samy faly fa samy nahavita ny fikasany zay le hoe tendrin'Andriamanitra manko. Tendrin'Andriamanitra tokoa ny azy roa kely ireto satria feno 80 taona katroka izao ny fanambadian'izy ireo. Ary androany no nanamasinan'izay mariazy diamondry izay dia amin'ny fiangonana FJKM Mandray Soro. No izay notroniny ireo zanaka manjafy ary havana. Reare ary fitaratra ho an'ireo zanany sy zavy keliny ary zafiafiny tokoa raha ny fankatiavany Inga René sy Raely vadiny izay nentin'izy ireo namakivaky ny onjam-piainana. Na zavy kely tia riantsoa zafiafy lesona hoe mahay mifandefitra mahay mifampiaino fa ny fanambadiana nefa natao teo ambony alitara zany dia faty no isarahana. Any fiarahana ny aina aloha dia tsy nisy hoe vonato fa zanaka ohatran'ny naterany mihitsy zany dia fomba fandraisanao an'ilay izy koa rehefa mety aminao ny anatra raisanao le anatra dia tsy vonato ianao zany fa ohatran'ny naterany ihany. Efa fokotany iray mihitsy izy mianakavy kely ankehitriny. Ny fifanajana sy ny fifandeferana ireo no azo lazaina fa nampateza ny fiarahan'izy mivady ka antitra teriny mandrakariva amin'ireo zanaka manjafiny. Ary tena rehefa nijerena ny mampateza an'le taloha zany dia tsy manao an'ireny le fanao ny ankizy ankehitriny reny satria teo zao zay zao nitereny Sonia hoe alao mba hifanoroka tsy nety zay fa nataona eo amin'ny takolaka lizy ary tsy mampatezanareo ankizy ankitrio ty le
indrindra ty le tsodatsodanareo ty azonao nitsony ie tena hita mihitsy izy tamin'izary teo hoe mitaribady tokoa ary akasambo mariana moa zany fataorian'ny fanamasinana ny faempolo taona nivadiny izy ireo iny a dia mbola nisy ny lanonana dia niarana tamin'ireo zanany a zafikely ny zafiafiny a sy ny avany moa zany mahafinaritra tsara efa misaotry toy izy fa tsara mbola mijanona tany ianao Sonia hanolotra ny diary Lexi vao mandray ianao dia ty manoratana diary amin'ny stylo Lexi ny district ny diarantsika androany a dia mahakasika ny district izay fifananana lehibe karakarain'ny Dремina androany tokoa no androany tokoa no nanatotosaina ny andiany voalohany izay nitotosaina teto Antananarivo marobe ireo mpandray anjara ary dia nafana tokoa ny fifananana andao rahantsika tao anatin'ity fanadiadiana ity ary ny fizotran'izay iboka tanteraka ny toerana izay nandraisana ny fifananana district andiany voalohany teto Antananarivo androany taoriana Antsirabe sy Tomasina dia nahazo ny anjarany araka ny fanampanantenan'ny mpikarakara ihany koa ireo tanora marobe mankafy ny kolontsaina sy ny dihy urbaine teto Andrenivohitra ankoatra ireo mpijery marobe sy ireo mpanohana nitarika dia tsara ny manamarika fa ity andiany voalohany izay natotosaina androany ity no nahavory mpandray anjara betsaka indrindra ny safitopolo teo mantsy izy ireo no nandalo tsirairay teo anoloan'ny mpitsara nanao anary ny atrehan'izy ireo izany ankizy vitsivitsy mandeha irery sy anatina tarika no indro mitantara amintsika ny fiatrehan'izy ireo izany tsiko za mandihy be dia pelipelika be angambany dia tsy natahotra koa za fa eny nisy traky any teo fa rehefa avy tonga teo dia alaisy be mihitsy dia tsy nanino mahafinaritra mety alohany a fa zatra koa dia matetika rehefa misy événement ohatran'izao a mandray anjara ny tenako dia efa manana assurance kely a fa mahafinaritra le événement ho an'ny tanora ohatran'izao a sady fialamboly a no culture koa le izy dia mahafinaritra tsisy sarotra ny tiavana ihany danse urbaine na azobe ny fitiavana mandihy izay amin'ny ankapobeny no nahatonga ireto mpifaninana ireto nandray anjara tamin'ny district izy angamba ny tombony a tsy hoe misy tombony fa arakaraka le performance sy le fahazaran'le crew fa natonga nany safidy andeha solo dia tsotra angamba ny hoe teo amin'le fotoana manana groupe a fa somary teritery ny fotoana dia nisafidy nanao solo aloha ny tamin'ity tsara mandeha amin'le solo zany a le hira alefan'zareo zay ampilefany dia amin'iny ianao afaka miainga mihitsy ny inspiration anao satria hira zay alefanao dia miainga fa raha ankoho zany le izy dia raha ohatra hoe misy ana dia mikorotana be ohatra zany tsy mitovy le temps zakao manaka tokana ihany anefa ny tanjona na ho an'ireo ny safidy ny andeha mitokana na ho an'ireo miaraka amina tarika dia ny bata ny laharana voalohany saingy mafimafy ihany ny fifananana satria samy sangany avokoa ireo mpandray anjara rehetra zay manao district fa ao an-tranonay ina zany filaza zany dihao izay mikasika an'iny raha avy eo aorina ny vaovao ianao a dia araraka ny fizotrony izay fifananana district izay ny tany Tomas fandarana mandeha eto amin'ny Dремina mihitsy eto amin'ny aorinan'ny vaovao aorina fampalaam-baovao zao dia efa andeha zay kelikely fa mangalatra fotoana kely tsika Sonia mbola misy ny vaovao kolotsaina hafa hoentinao amin'ny faraparan'ny volana aogositra ho avy izao no anomboka eto Madagasikara ny festival Somaro rehefa avy nitety ireo nosy manodidina ny Madagasikara ao nosy be no anatanterahana izany ary dia ho isan'ny ambom-pionan'ireo mpanakanto vahiny sy malagasy na izany malaza na ihany koa mbola tsy dia malaza firy fanadiadiana
Etsika ara-javakanto momba ny hira sy ny dia ny festival Somaro Anosy no anomboka ity festival ity na eo aza nefa ny mahetsika ara-javakanto io etsika io dia antenan'ny tompon'andraikitra fa hitondra fampivoarana amin'ny resaka toekarena izany. Inosy be rahateo anisan'ny be mpisahatany eto Madagasikara. Iwawa mpanakanto avy Anosy be no tompon'antoka voalohany amin'ity festival ity ary amin'ny fanazavan'ireo mpiara-miasa aminy isan'ny hetsika natao ampivoatra sy hanasongadinana ireo mpanakanto vao misondrotra ny festival Somaro na dia mandray anjara amin'ity hetsika ity ary ireo fankalaza sy ireo mpanakanto avy any ivelany. Zany hoe araka mahazatra anay moa zany dia manasa zahay mpanakanto avy any ivelany. Izy moa zany efa nataonay foana hatrizay fa taty La Réunion, Mayotte, namana Comore fa tamin'ity indray mitoraka aty moa zany dia misy mpanakanto ivoiriana Serge Beno. Zany hoe fa tena mihodina be io tarika io any andafy any. Vao navitan'ny tournée Washington zany izy dia efa miomana ny akaty. Zay zany ny nampiavaka azy. Ankoatran'izay amin'ny mahetsika ara-javakanto azy dia tsy hijanona Anosy be ny festival Somaro fa hitety any Madagasikara. Isy noho izany ny fotoana andalovany eto an-drenivohitra raha ny fanazavany ny mpikarakara ity hetsika ity. Tsy hijanona ny Anosy be io fa raiky amby folo ny festival Somaro io fa bataina hoentiny eto Antananarivo koa dia efa mikarakara koa zany zahay eto. Amin'ny faraparan'ny volana izao no anomboka ny festival Somaro. Marihana fa efa nitety ireo nosy manodidina Madagasikara ity hetsika ara-javakanto ity. Dia ny vaovaon'ny kolontsaininy no manakatona tanteraka ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity takariva ity. Ho anao izay te hafantatra ny mety toetry ny andro raha fantaro ary fa raha alina ho an'ireo faritra telo dia ho tsara izay andro izay amin'ny ankabehany sy mitovy amin'izay ihany koa ny tontolo andro ny alahady izao. Isaorana anao nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Francis misaotra niaraka taminay. Ndao dia mirary soa antsika rehetrarehetra amin'ity farany herinandro ity ary engany mba hiatrika herinandro vaovao ndray mahafinaritra isika amin'ny herinandro ambony io ary ho anareo izay nitaky ny Îles Éparses dia engany mba hita rariny satria tsy tombotsoanareo rery no hitakinareo anio fa tombotsoantsika rehetrarehetra misaotra anareo zany hoe ataovy ampilaminana le izy asio autorisation manaraka zay mba avy daholo be zay ary veloma amin'ny latsinainy indray veloma. Le Salon de l'Industrie de Madagascar, 2e édition, du 11 au 14 septembre 2014 au Palais des Sports et de la Culture Mahamasina. Vous présente le JT. Savez-vous pourquoi Mada Infinity est le numéro 1 du véhicule d'occasion à Madagascar? Mada Infinity nous manopranao le JT. Geekom, notre compétence à votre service. Ireo technologie avolenta miaraka amin'ny Geekom sy ny le JT. Lexi, vao mandray ianao dia tia. Ny vaovao nosoratana tamin'ny Lexi no entina aminao eto amin'ny le JT. Tanazir Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tandancy Reality miaraka amin'ny le JT.